Tompoko lahy sy tompoko vavy. Ny maha zava-dehibe ny fisaorana aloha raha amiko, rehefa nanaovan'olona zavatra tsara anao dia tokony hisaotra azy, izay no fomba malagasy izany no tena marina. Fa eo maha kristiana koa isaorana koa na nanao ratsy ary aho. Fa fisaorana zany mifameno amin'ny fifandeferana. Hoe na nanao ratsy na nanao tsara dia tokony hisaorana daholo aloha. Zay ny amiko zany raha ny tena marina. Tsy dia mahafantatra ohabolana momba ny fisaorana aho. Fahalalam-pomba aloha ilay izy. Tena tsy vidiam-bola ary tokony zavatra azafady, misaotra, salama zany zavatra tokony ho hain'ny Malagasy rehetra rehetra e! Na ny ankizy tsy nianatra aza mahay tokony hahay an'izany. Misaotra amin'ilay fanontaniana aloha. Angamba ny voatontona ianao dia hoe raha misy manome zavatra ho anao izay aloha dia hoe mahaiza misaotra e! Ya. Tena mihabetsaka, mihabetsaka, tena vao maika aza mihaloza. Satria maro koa ny olon-dehibe eo atao ray aman-dreny tsy mahatsapa an'ilay tenany maha ray aman-dreny azy fa ny zavatra ratsy no ataony dia arahin'ilay zaza. Dia na ilay zaza manao misaotra na salama tsy hain'ilay zaza intsony amin'izao. Zavatra ngeza be mihitsy izany resaka hoe fisaorana fa ny inona moa izy teo, ny akoho kely ary hozy izy mihinan-kanina eo dia misaotra miandrandra ny lany miandrandra isika tokony ilaina ny fisaorana na eo amin'ny lafiny inona na eo amin'ny lafiny inona. Eny tompoko. Hay torohevina avy any amiko dia ampianarina, ampianarina tsara ny ankizy mahay mankasitraka, mahay misaotra, indrindra rehefa omena zavatra, na eo amin'ny lafiny inona izany na eo amin'ny lafiny inona rehefa hoe mila misaotra dia misaotra. Fisaorana moa izany dia hoe fankasitrahana ny zavatra vita sy nataon'ny olona anankiray e. Dia hoe misy ny fisaorana hoe am-bava, hoe maha-fankasitrahana am-bava, fa misy indraindray hoe misy fanomezana na fankasitrahana kely omena an'ilay olona izay nahavita sy nanao soa ny tena. Fa aza adino koa fa misy fisaorana anankiray teny gasy ilay hoe misaobady an! Izay hafa mihitsy ary tena mifanohitra amin'izay ny heviny. Izay. Ohatra hoe misy olona manome zavatra anao dia tokony hisaotra ianao, tokony hanala misaotra. Na hoe misy fahasoavana azonao dia tokony hisaotra an'Andriamanitra koa ianao noho ny fanomezam-pahasoavana nomeny. Ny fahalalam-pomba angamba no tena maha zava-dehibe anazy. Raha misy manome zavatra ho anao, kinga miteny hoe misaotra tompoko. Misaotra tompoko lahy, misaotra tompoko vavy.